Salama antsika jiaby e, tonga soa eto amin'ny chaîne YouTube TikTok Gasy Kamanja, aza adino mi-abonner, j'aime, commentaire, like, subscribe YouTube. Coucou. Miarahaba antsika jiaby izay manaraka. Partageo vidéo. Fa amin'ny aéroport a. Fa amin'ny aéroport ho anareo Moroni, Comores. Fa amin'ny aéroport Viana. Manome rendez-vous antsika avec passeport. Coucou. Bonsoir. Fa amin'ny aéroport. Efa manomboka ny enregistrement. Miandry enregistrement. Coucou lay e, magnano mbola tsara antsika jiaby izay mpanaraka tsy tapaka ny pejiny Liana officiel. Tsy dia magnano direct matetika fa misy rehefa manao direct dia misy zavatra tsy maintsy resahana important. Dia efa amin'ny aéroport za, efa amin'ny salle d'embarquement, efa manomboka ny embarquement fa za manararaotra manao direct amintsika jiaby mpankafy sy namana malagasy mipetraka any Moroni Comores. Manome rendez-vous anareo za 18 19 Moroni Comores miaraka amin'ny Liana. Efa andraso ma. Zao. Omaly za mbola tamin'ny lalana boaka Majunga. Zao fa aty amin'ny aéroport Tana, andeha Moroni Comores. Manome fotoana antsika na namana malagasy havana monina à Moroni Comores. Rendez-vous 18 19 ho avy zao. Dia manarakaraka an'iny Tamatavy. Tamatave zay 27 raha tsy diso za. Dia aza adino ary fotoanantsika dia manaova pare nareo Moroni sy Comores e. Na avy ndreto zaho. Liana. Coucou. Bonsoir. Mandrapa tonga ny toroko dia za manao coucou anareo mpankafy sady manome mampitsahatra manome rendez-vous anareo à Moroni, Comores. Avy tsy ela antsika fa amin'ny aéroport. Ato zay miambigny tongava soa ma soeur. Ia lay Mamy Raphaël e. Tô minamagna e, tô minamana antsika namantsika jiaby à Moroni sy Comores rendez-vous e, mitongava. Aza manao tsy avy ianareo, aza manao tsy tonga fa za boka lavitra hanantona anareo, za koa sûr anareo hanantonako tonga hanotrona anakahy. Fanomezana, samy fanomezan-tsoa. Coucou, coucou anareo jiaby, coucou anareo jiaby izay manaraka, partagez vidéo tsika. Coucou akia. Io lasa io indray ndry. Coucou Kifi Randrianarisoa, coucou kinareo ao amin'ny Stephanie Abouti ao. Rehefa miverina aho dia manao fanitsanana indray an'ity ongle efa mirodana ity. Tongotra efa tsy tenenina intsony ato. Lasa nge aseho e. Izao ny haratsian'ny tongotra akory ity a. Ny tanana moa dia ee. Coucou anareo ao amin'ny Stephanie Abouti a. Ho avy a, ho avy tsy ho ela i maman. Coucou Ly e, miandry anao zahay aty Tamatave ma chérie e. Bon vol chérie naka. Merci. Bon bonjour, bon voyage. Merci. Ohatran'ny tsy dia maro passager, ohatran'ny tsy dia maro. Le avion koa kelikely. Kelikely. Nahazo namana taty amin'ny aéroport. Tsy ami d'enfance zany fa connaissance efa fantako fa ela. Efa après 20 ans vao mifankahita indray. Iny e. Namana olona mifankafantatra efa 20 taona lasa dia lasa vol ray androany. Tena boribory ny tany, mahafinaritra. Bon. Za angamba no mety tsy hijanona ela fa ah. Merci Oramo Orarova Rachel, misaotra betsaka e, misaotra betsaka. Ny fanterana ange ry se dia voninahitra e. Fa ho anao manoratra teny mahery be io no afa-baraka amin'ireo olona mijery be dia be ireo. Hozy izy Orarova Rachel, ty le efa antitra be nefa miseho milay pour honina za mamerina an'ilay izy ary ohatran'ny sady malahelo anazy hoe izany fomba fijerinao sy fisainanao. Tsy ho fafako ao io fa aleo ianao ihany no afa-baraka ao. Ianao tompony no miala ho azy ao. Miala amin'ny devoly hozy izy ireo izay ka. Io le marary fo mahita ny fiainan'ny namany mandeha ireny. Za ty nefa nibotabota amin'ny lalandava sady miha tanora lalandava. Zay fa dia bon courage ianao ry namana mpiteny ratsy. Oy, atao ahoana ty? Azafady. Bon ben bon courage ianao amin'ilay marary fo be mahita anah miadana be a. Bisous dia manaraka indray. Moroni comment rendez-vous. Bisous. Bisous, bisous, bisous. Elle part à Maurice janvier. Ça va, Tito. Tapaka kely izy teo an, satria mandeha amin'ny embarquement efa hiditra anaty roplanina za teo dia izao hitantsika izao. Dia ho anao le nanompanompa teo iny, continue, continue comme ça, lany andro fotsiny ianao manompa, lany andro fotsiny ianao teny ratsy anakah, hita be ianao hoe mampalahelo anakah. Crop slide cross check. Hita be ianao hoe mampalahelo. Good afternoon, ladies and gentlemen. Captain. Sandry ary malahelo anah. This flight taking 257 West departing for Jomo Kenyatta in Nairobi. My name is Sam. Thank you for the latest fast Sandry ary Samaria. malahelo anao. Happy sleeping our cabin today. Being assisted by Sula, Cabin and enjoy. Za nefa ity mibotabota kely, mahazo aina be. Satria za falifaly lalandava fa tsy romodromotra ohatranao e. Ianao mampalahelo romodromotra. Idirany be aza bitika aminahy aty mihitsy ny devoly fa mihezaka fotsiny. Donc rendez-vous Comores, Moroni, anareo namako gasy, havako, mpankafy anakahy indrindra indrindra. Je vous donne rendez-vous Moroni, Comores. Ah, nareo dia marary saina manompanompana ao e. Mampalahelo anakahy ianao. Ma vie continue. Na tsy mandeha isan'andro fa misaotra an'Andriamanitra mahefa. Merci Ndragnahary. Mbola mandeha na dia tsy isan'andro. Dikan'izany mipetraka ny talenta. Mipetraka ny talenta, zavatra tsara natao, tsy mba ho maty izany mihitsy. Tsy izay devoly androany no mahafaty an'izany. Azonareo ve tiako tenena? Tsy tia ireny. Oui, ho avy Moroni za. Moroni efa anaty avion. Ho avy Comores, Moroni. Efa anaty avion za. Dia rendez-vous-tsika 18 19. Bon vol et merci. Merci. Fotoanantsika anareo Moroni, Comores. Efa milalana za. Merci lay Alice, Alice tsy vaky antreky. Atsika marina tsary tafikoragna fa vita raha iny lay a. Vita raha iny fa kahiko anao rehefa za tonga a Nairobi rehefa avy eo. Lavalava fotoana tsisy raha atao iny. Miandry satria za manao escale Nairobi. Dia mikaiky anao za. Dia miresaka tsara antsika. Somary gêné za zany fa nisakafo za dia korontana le rouge à lèvres. Araraotina koa le fotoana kely satria tsy nisy fotoana nakana sary. Miandry zahay sy taranay Majunga hoe avia lay hery mampianina. Avia Moroni, Comores, izy jiaby zany. Aza manao tsy tonga anareo e. Za boka lavitra anatona anareo, anareo koa manatona anakahy rehefa za tonga. Zay famaly. Lasa indray zazavavy monja be, bisous lay, bon vol. Merci lay Maria Terrain e, merci beaucoup lay. Boka ty Tamatave. Tunaomba nyote msome makaratasi ya maelezo salama inayopatikana kwenye mfuko wa kiti. Tsisy namana akaikikaiky mivelabelatra zara. Mikanda ya viti, rekebisheni viti wema na mfunge meza. Gelegele wanyawe. Tunawakaribisha nyote kwenye ndege hii tukiwatakia safari njema. Misy mpamosavy tengo fafa be zay ny ilay tao tamin'ny compte tamin'ny direct-ko raiky voalohany. Hita mihitsy hoe olo marary fo, mampalahelo anakahy. Za tamin'io mitily koa mitily amin'ny avion. Izy io tsy hoe isaka raha atao dia avoaka eto fa tsy maintsy manao publicité kely za ho anareo namako. Tonga Moroni koa za, tonga raha koa za avy eo miresadresaka. Tonga aiza izy ity? Satria mety hangina be za tsisy namana. Tonga Nairobi. Manao escale Nairobi vol. In the aisle or at the bulkhead seats. Thank you. Hitanao izy iny. Manao ny asany Zagnahary. Raha vao tsisy devoly tsy manao tsy manampy anao Zagnahary. Merci Adeline Zay tsy tia ninazy dina zay ah bon. Bon vol, bisous. Bon vol maman, merci Kirahima nandalo taminareo teo anie za teo fa tsy haiko na ndry le amin'ny caisse ao na olona hafa izy teo iny tsy So may we please have your attention? If you haven't already placed your bags in the overhead locker, you should place them under the seat in front of you. Bags must not be placed in the aisles or next to an exit. Please be careful if you open an overhead locker, as a bag may fall out and hurt someone. You'll need to fasten your seatbelt for takeoff. Bisous. To fasten it, push the metal tab into the buckle like this and adjust to fit. To open, lift the buckle like this.